Tantarako Mada. Natura Radio. Ny ekipan'ny Kanto Tafaray. Manolotra ho anao. Ambohidranomainty. Diam-peniny. Tantarako Mada. Alexina Ravelotonga Hasina. Ho velomin'i. Louise Ravelosoa, Malala, Alexina Ravelotonga Hasina, niaraka tamin'i. Fanantenana Razanakolona, Joseph Radizaparany ary Radavy. Ambohidranomainty. Nandrindra sy nanantontosa Rima ny Fanantenana. Andraso, ty, ty misy fanafody ataonao aminy de tenehanao izy ity ary anasanao azy an! De ity kosa ahosotrao aminy. De ity farany ity an, sotroinao alohan'ny mambary olona, izany hoe alohan'ny amin'ny 8 ora alina. Zay. Misaotra indrindra bebe a! Eh, eny ary dia ampandrosoy ny manaraka ao. Ka tsy misy olona intsony anie ato ry bebe e! Misy an'ireny mpivavaka be ireny hono tonga eto an-tanàna dia lasany daholo ny olonako. Toa hoe mahay manasitrana be hono izany e! Maninona tsara a! Iza izany olona miseho may alohan'ny masony izany? Tsy mahalala anay angaha? Ha! Hatrako mahalala ny anarako izany. Hita mihitsy hoe tsy mahalala an-dRavao. Mino ry Tony e! Vaovao? Oay! Dera marina! Dia ahoana? Ela lesy izy izany. Zao ihany e! Zao mba mitsangatsangana izao ko! Tsy misy atao mihitsy mantsy amin'izao fialan-tsasatra izao ko! Fa tsy misy atao ahoana e! Zavatra be dia be azo atao io, ohatra hoe mba mijery fahitalavitra, manaraka horonantsary sy ny sisa e! Hijery fahitalavitra amin'ny labozia ve? Tsy hainao angaha fa ny olona indray anie amin'izao indraindray no jeren'ny fahitalavitra e! Ny herinaratra tapaka foana, nefa ny vola rehefa tonga ny fandoavana ny sarany dia tsy tapaka mihitsy. Tena marina aloha izany e! Ka maninona anefa raha manao fanatanjahantena e? Fialamboly vita, fahasalamana azo. Or mino aho. Mba zara aza ve mba misy fotoana ialana voly ko handrera-batana amin'izany indray e? Maninona anefa raha ohatra hoe ndry no manao an'izany e? An? Ny ahy izao dera tsy izany mihitsy no tiako atao fa zavatra hafa a! Zavatra hafa inona ka? Ny tiako atao izao a! Miala sisatra kely any ambanivohitra any. Mety izany ko! Inona moa ny olana raha misy ny vola? Raha misy olona azo iovantanana ihany koa any vao mainka tsara. Tsy izany aza ve no tena mety e? Mba maka rivotra madio kely any ko! Misy ivantanana mihitsy any a! Sady isika ange efa ela no tsy tany e! Vao nanomboka nalaza ilay hoe misy toerana tsy azo andehanana izany any a! Dia tsy sahy nandeha tany intsony isika. Iza moa akia no mahalala na tsy misy an'izany akory any fa entin'ny tsy fananana vola fotsiny ny ray aman-dreny tamin'ireny dia mamorona. Tsika koa mbola zaza rahateo dia mora rebirebena ko. Ko maninona moa izany isika raha mandeha any e? Sady mba mitsidika an'i Dadatoa Bary. Tena efa ela anie tsika ry Dera no tamin'ny farany e! Sady izay mahavangivangy anie hono tian-kavana e! Marina aloha izay e! Moa koa tsy aleo ve mbola velona izy dia tsiditsidihana? Sanatria rehefa maty izy vao hanenina eo isika ko! Tsika ange tsy manana ray aman-dreny be toa azy intsony e! Tena marina izany e! Dia maninona moa izany raha ilazà amin'i Mahefa sao dia mba mazoto izy dia miaraka tsika hum? Ie, mety izany ka! Aleo ary aloha handeha hody dia hilaza ny ao an-trano e! Eny ary ko! Dia avy hatrany aho izany dia ho any amin'i Mahefa dia ho hita eo an! Eny ary e! Mody ry Mino a! Ie, mandroso ry Dera a! Manao ahoana ny fiomanana ato? Efa vonona? Ie, efa vonona ka! Ary aiza angaha Mahefa? Angaha tsy niaraka nareo? Ho avy eo ihany izy ka! Izy ary tonga dia nanaiky avy hatrany vao nilazako an'ilay izy ko! Mety efa ho avy eo mantsy izy fa efa amin'ny 10 izao ko! Amin'ny 10 mantsy ny fotoana nifanomezanay. Ode! Tonga dia midira lesy ry Mahefa a! Ee, salama daholo ve aloha e? Salama fa taraiky be anie ity elah zany e! Mbola nilaozan'lah taiza indray an? Ho aiza moa fa iaraha-mahita izao ihany ny fitohanana misy eto amintsika eto ko! Tsy maraina tsy atandro tsy hariva fa dia ohatran'izao foana. Raha miditra amin'ny 8 elah an, voatery amin'ny 6 ora maraina dia efa miainga. Raha tsy izany dia tara lava eo. Ny hariva indray moa dia raha amin'ny 6 ora hariva ialahy no tafiditra amin'ny fiara dia amin'ny 8 ora alina any vao miditra ny trano. Tena lasa hotely mihitsy ny trano amin'izao e. Atoriana sy sakafoanana sisa. Mahita lazaina koa nareo ka. Tena marina mihitsy aloha izany e. Ka tsy aleo ve izany manainga amin'izay isika e? Sao taraiky eto ko. Lalana mbola lavitra be mantsy. Tena izany mihitsy e. Alao miainga dieny izao. Sady za efa maika no tonga any Ambohidranomainty a! Raikitra izany e! Ndao ary e! Tena mbola hafa mihitsy ry zareo ilay aty ambanivohitra. Tena tsara aloha e! Rivotra madio, ny tanàna tony ery, haingon'ireto zava-maitso maro samihafa, nampin'ny siokam-boronkely, tena kanto e! Ehe, mahafinaritra ka! Fa matetika koa anie amin'itony toerana ambanivohitra itony misy harena miafina e! Aza dia manonofy letsy a! Nen'ny olona avela tsasatra no atao aty fa nen'lah zavatra hafa mihitsy ny atao ao an-tsaina. Iza moa no mahalala an'izany ka? Ny paozin'izao toerana izao aza ve dia tsy mendrika ny ahitana an'izany? Aza dia mandefa saina lavitra re ry Mahefa a! Ny lalana anie mbola dezaka be e! Sady za zany efa tena noana sahady ko! Ampian'ny hetaheta koa etsy andaniny. Nefa ny rano aza laniko. Aty koa tsy misy zavatra azo tsakotsakoina intsony. Ah, aoka izao akia fa aza misahirana re a! Rehefa tonga any an-tanàna ve tsika tsy mba hisy na dia vomanga iray masaka aza e? Inona ary ity be taraina be ity? Samy noana izao ihany letsy e! Sady any aloha any ve tsika dia tsy hahita loharano dia afaka manala hetaheta kely e? Eny e, na dia voankazo aza ko! Hahita ve moa tsy hahita fa tsy hay na azo alaina na ahoana? Isika ange ka vahiny aty fa tsy tompon-tanàna e! Sao dia lazain'ny olona fa mpangalatra aty? Hum tsy misy an'izany io fa aza dia saro-tahotra be tahaka an'io ka! Sady angaha tsy hainao fa an'i Jehovah ny tany rehetra sy izay eo aminy? Noho izany tsy misy tompon'izany eto fa afaka manjaka amin'izao rehetra izao tsika. Aa! Na dia izany aza e! Ny tany koa ange manan-jiny e! Sao dia io latenda aty an-tanin'olona aty vao han. Aleo mitandrina hatrany a! Izay mantsy no mahavoa ny ankizy ankehitriny, tsy mba mihaino anatra sy fampitandremana intsony, hany ka lasa voalikakitsaka ny soatoavina malagasy. Tena marina mihitsy izany lazain'i Mino izany aloha e! Aleo mitandrina foana fa tsy fantatra izay miseho ao aoriana. Raha sanatria misy mahazo antsika mantsy aty dia iza ny hamonjy antsika eo ka an? Sa te ho very faty aty? Ka izay indrindra ange ho ahy e! Na dia izany aza, mila mivavaka hatrany fa tsy hay koa ange izay hiseho aty e! Mila mangataka ny hery sy ny fiarovan'Andriamanitra fa tsy izay fandriky ny satana. Ah ah ah, marina daholo izany zavatra lazaintsika rehetra izany an! Fa na izany na tsy izany aloha aleo ampitomboina ihany ny hafainganam-pandeha sao dia ho tra-maizina aty. Za koa efa tena te haka aina be rahateo a! Eh, tonga tsika tiako. Efa miha-milentika ihany koa ny masoandro. Efa tena reraka aho zany ka. Hay, lava ihany izay lalana izay. Za angamba tonga dia hidaboka avy hatrany vao tafiditra ao ka. Hum, sao heverinao fa any an-tranonao ary izy ity ka hoe tonga dia hidaboka? Aa! Aza lozanareo mifanditra eo rangaha fa aleo mandondona dia miditra fa tena reraka a! Ody e! Ody Radatoa Bary a! Mba iza koa ary izany mandondona arivo izany? Aleo eo jerena. Oay! Izy telo mianadahy marina! Ela izy izany an! Salama dadatoa a! Manahoana dadatoa a! Salama tsara ka! Mandrosoa aloha e! Ie. Hariva anie nareo izany e! Ie, efa tena atoandro ihany koa izay vao tafiaingako. Hay e! Mahazoa toerana ry zareo a! Mankasitraka indrindra dadatoa Bary a! Misaotra betsaka e! Ka inona hono ny vaovao nentinareo avy any an-drenivohitra any e? Manahoana ny rotoroto ao Iarivo ao? Angaha hita ry dadatoa Bary fa efa mahazatra anie ny any e! Tsy maintsy izay koa moa no fiainanako. Marina aloha izany e! Andraso aloha fa misy mangahazo kely ato omeko anareo e! Zany a? Ie. Oay! Zahay reo dia avy hatrany dia mihinana a! Ny vary koa anie mbola tsy masaka e! Vao hanokina mihitsy aho io. Tena tsara fahatongavana mihitsy nareo ko! Hay! Dadatoa koa dia misahirana ka! Aa re a! Efa masaka tao io. Sady nareo koa ve dia ho jereko fotsiny eto e? Ny lalana koa anie lavitra rahateo e! Aleo mba misakafo kely aloha hanohanainako. Eny e! Misaotra indrindra ry dadatoa. Aza mihafahafa fa tonga dia ataovy e! Mazotoa homana daholo. Fa tena lavitra ihany nareo ry dadatoa a! Sady amin'izay ny lalana ala be daholo. Ie, tena izany mihitsy ka! Sady mangina rahateo koa aty. Nisy trano ihany tany anaty ala tany fa saingy tsy tamana ny olona noho ny zava-nisy e. Ka lasa nifindra monina avokoa. An? Zany an? Zava-misy inona ry dadatoa? Tsy izany fa nisy ramatoa izay tety tamin'izany e. Mpilalao fanafody ikoizana mihitsy izy io a. Izany ve ry dadatoa? Ie. Ary maro ny olona marary sy tojo olana no mandeha ao aminy. Taty aoriana anefa dia niha-nihalefaka io herin'ny fanafodiny io noho ny fiovan'ny maro satria nisy an'ireny atao hoe misionera ireny tonga taty ary niorina tamin'ny fivavahana avokoa ny mponina tety ka tezitra mafy raha vao mpilalao fanafody. Ary nanomboka teo izy dia lasa fahavalon'ny mponina tety. Nalainy an-keriny sy nataony sorona avokoa ireo zaza sy zatovolahy tety mba hampitombo ny herin'ny fanafodiny hono. Ary izay azony ihany dia tsy tafavoaka velona intsony an! Tena henjana koa izany ry dadatoa a! Dia aiza izany izao io olona mpilalao fanafody io ry dadatoa? Araka ny feo reko tamin'ny manodidina aloha dia nifindra toerana hafa mihitsy izy amin'izao. Ary toa hoe any andrefandrefana any. Dia tsy misy olona mandeha firy intsony any satria nataon'ny olona fady mihitsy ny mandingana any e! Vao lasa manko dia tsy avelany ho afa-maina amin'izao fa na tafavoaka ao aza dia faty sisa no raisina. Dia tsy mba nisy fomba hafa nanoherana azy io mihitsy ve izany ry Dadobary a? Indrindra hoe ireo olona efa tapa-kevitra ny hanompo an'Andriamanitra ve dia tsy mba niezaka ny hanohatra an'izany mihitsy an? Misy hevitra ihany saingy raha tsy hita izay toerana misy an-dRavao a! Io Ravao io mantsy no mpandimby azy, izany hoe efa nisy talohany e! Ary ireo raibeko no nahavita nanohatra azy ireo. Misy zavatra navelan'ireo ray aman-dreniko izay mantsy ao e! Nasainy notehirizina tsara io zavatra io satria io no afaka mitana fady an-dRavao. Io ihany no afaka manafoana ny heriny e! Tena mba lalina mihitsy ry dadatoa izany zavatra tantarainao izany ka! Hein! Any aminay any an-drenivohitra any ohatran'ny tsy mba misy an'izany intsony e! Dia hono hoa ry dadatoa? Ahoana izay? Misy fady izany ity tanàna ity? Ie, tena misy tokoa ka! Ary tsy ety ihany fa ny tany rehetra dia manana ny fombany sy ny fadiny avokoa a! Izay no tokony hanajantsika ny hafa na dia manana ny antsika aza isika e! Izany ve ry dadatoa? Ie. Fa avelao aloha izany an fa mandehana nareo mba mitsotsotra e! Rehefa masaka ny sakafo antsoiko eo ihany nareo. Marina tokoa aloha izay. Haa, za angamba tsy hitsotsotra fa aleoko misorona afo miaraka amin'i dadatoa eto. Maraina sahady ity ny andro e. Aleo mitsangana eto ka. Dadatoa aza efa tsy ato intsony. Dera sy Mino reto mbola mieritra be. Aa ka. Aleo aloha hivoaka any ivelany any dia sady mijerijery ny tanàna e. Oay! Mahafinaritra ery aty avelany aty izany an! Na dia somary mitokana kely aza ny tranon'i dadatoa. Ohatran'ny mahatamana ihany aty ambanivohitra aty izany an! Maitso ery ny tontolo. Ny rivotra madio. Aleo aloha akatoko itsy varavarana itsy dia hidina kely any ambany any aho sao dia mba mahita renirano hisasana. Ay taitra ianao? Salama tsara? Salama tsara akia. Fa aiza akia Mahefa sy Dadatoa? Humm, tsy haiko. Mety niaraka any angamba izy mianaka ko. Tsy nahita azy ireo intsony aho mantsy tamin'ny taitra teo e. Hay ve e. Andraso fa misy vomanga efa masak'i dadatoa ato. Sady mbola mafana ilay izy a. Za koa nampidina kafe rahateo. Aleo alaiko vetivety. Zahay reto dia mazotoa homana dera a. Misaotra akia a. Fa tena sambatra akia izay mety ho vadin'i Rity any aoriana any ka. Manana vady mazoto, be fitiavana, be fandeferana. Sady manja kely. Eshi! Aza dia mahita lazaina eo re ry Dera a! Hita fa za no marina ko. Hum! Sady anjarako koa anie mikarakara anareo anadahiko e! Sady aleo mifankatia koa lesy raha mbola velon'aina a! Tsy misy tsara toy izany e! Tsy mba manana anadahy afa-tsy nareo sy Mahefa anie za e! Eny na dia hoe zanaky ny mpianadahy aza isika. Moa koa vehivavy mila mazoto foana araka ny voalazan'ny Baiboly? Ka zay anie no ilazako amin-dry hoe sambatra ze ho vadin-dry e! Fa hono marina akia a! Ie ahoana? Tsy aleo ve miomana dia mba mijerijery tanàna kely any tsika e? Na hijery an'i dadatoa Bary sy Mahefa any an-tsaha any sao dia mba misy tokony hanampiana an-dry zareo? Oay, mety mihitsy izany. Miomàna ary ianao e, za mantsy efa vitako. Tena taraiky vao tafafoha maraina tao a! Tena lavitra koa aloha ilay lalana nankaty amin-dry dadatoa e! Ary izao izany no amin'ny firy ka? Toa ohatry ny efa atoandro be mantsy. Izao lesy ny atao hoe mivoaka omby tera-bao a! Ohatra e! Fa mivoaka omby tera-bao ahoana koa akia? Izany ve dia tsy hainao ry Dera? Amin'ny 9 ora sasany maraina izao. Hay ve! Aa! Ary aleo ara zany hidy varavarankely fa tonga dia andraso any ivelany any e! Eny ary e, faingàna ianao. Dia ahoana moa izany raha tsy mifanena amin'izareo isika ry Dera? Ity lalana ity mantsy ohatran'ny misampanana be ko! Samy tonga any an-tsaha daholo nefa. Ie, rehefa tsy mifanena ve tsy hiverina ihany e? Dia any an-trano indray miandry an'zareo. Sady mba mandehandeha koa akia a! Hiala sasatra anie no atao aty fa tsy hoe hiasa na hifampitady akory e! Dia samy manao izay mahafalifaly ny fony. Ka na dia izany aza e! Mila miaraka foana anie isika e! Araka ireny efa notantarain'i Dadatoa ireny. Sao mantsy mandehandeha anaty ala aty izany ramatoa izany ko. Hum, aza dia saro-tahotra ohatran'io ry Mino a. Inona fotsiny ary ny antony hivavahana raha hanaiky mora ny herin'ny maizina eo e, an? Eny e, marina aloha izany. Fa aleo mailo foana ko. Hainao ihany mantsy fa ny ratsy ange tsy kely lalana e. Otry, fa tsy mahefa ve ity tazako miakatra ity? Aiza izany? Ity tany manantona antsika ity e. Sady jonjina be tsy mahita mihitsy izy izany. Ie, tena izy tokoa io, ary aiza izany dadatoa toa mandeha irery izy? Sa mbola nijanona any? Ah, tsy haiko akia, iza koa ary mahita an'izay tany? Jereo anie ity izy fa tena tsy mahita mihitsy e! Tena lavitra koa ilay lalana teo ka! Tena valaka be aho niakatra an'ity fiakarana ity. Soa fa tonga ihany e. Fa tena mahafinaritra aty a. Le rano nandroako teo izao a, mafana be. Nefa tsy dia tratran'ny masoandro firy ilay toerana satria takon'ny kininina. Sady maro voankazo maniry koa aty a. Misy vorona sy lolo isan-karazany. Ireo voankazo moa dia tena masaka be daholo sady mamy ery. Na dia tsy nisakafo maraina aza aho teo dia tena voky. Nanara-po mihitsy tamin'ilay voankazo. Mahefa! Ody ry Mahefa! Mba iza koa izany miseho malalana aty anaty ala aty izany? Mahefa! Aty e! Hay ve nareo e! Ary ho aiza nareo izany? Andeha hitady an'lah mihitsy izao izay oko, kinanjo nifanena teto isika. Ary aiza dadatoa Bary e? Angaha tsy niaraka nody nareo an? Dadatoa Bary? Eko. Ie! Fa angaha tsy niaraka nareo? Tsy niaraka izay ka! Za koa aza tsy nahita azy ko! Mety lasa any an-tsaha any ngambany izy fa za nandeha nahandro tary ambany tary. Sady izy ve tsy efa hiverina eo ihany e? Nataony efa dia niaraka tany ary nge nareo e! Dia hoe andeha hijery anareo zay sao dia mba misy azo anampiana anareo aty. Aleo miverina any an-trano dia any miandry azy e! Sady sao dia mipenimpenina mitady antsika any koa izy raha tsy mahita antsika ko! Dray izay indrindra! Andao marina ry zareo a! Raha atoandro a! Miera aminy tsika dia mandeha mijery tanana kely aloha. Sa ahoana e? Raikitra izany ko. Sady misy toerana mahafinaritra be hitako izay ary ambany ary. Afaka ilomanosana tsara sady afaka mihinana voankazo. Zany ve no ty? Eh? Andao ary aloha dia hita eo izany e! Anareo razana sy ambony indrindra, masina sy matanjaka, mpahary ny zavaboary, Zanahary isan-tsokajiny, mpanjakan'ny zavaboary, Miantra anareo bebe Ravao amin'izao fotoana izao ka mihevihetro avokoa nareo. Manan-kambara aminareo ny teny fa tsy sanatria miantroantro foana anareo. Nisy vahiny sahy nitsabaka ny dobo fanaovana sorona ka mila alaina avy hatrany izany nanotra fadin'ny dobo izany. Ary tsy izany ihany fa nihinana ihany koa ny voankazo fanatitra. Mifona aminareo ny tenako. Mila anareo aho hitso-drano fa hanatanteraka sorona ho anareo aho ho setrin'izany. Mifalia ry masina fa hitombo indray ry ny rà latsaka, hitombo indray ihany koa ny heriko. Hay tonga nareo. Nataoko fa lasa lavitra ko. Saika andeha hijery anao tany mihitsy izahay ry dadatoa a! Kinanjo efa niala tamin'i Mahefa dia niverina. Hay! Tsara rehefa miaraka foana fa ny ratsy anie tsy kely lalana e! Indrindra rehefa mandeha any anaty ala any. Ie! Fa ahoana hoa dadatoa? Ahoana? Tsy matahotra ve izany ianao mitokana kely toy izao? Tsy mba misy na dia trano iray aza manodidina anao fa dia ianao irery? Efa zatra re aho anaka. Moa izay koa anie taty no lehibe e! Sady aty amiko koa ny fivelomana dia tsy maninona. Ary mba manao ahoana ry dadatoa ny fandriampahalemana aty aminareo aty? Milamina aty ka! Sady aty koa anie tsy misy trano dia tsy misy zavatra azon'ny dahalo alaina e! Aty ve ry dadatoa tsy mba misy harena an-kibon'ny tany e? Momba an'izay indray a! Misy ihany aty saingy Tsy misy sahy maka ny olona e! Efa ambany fahefan-dRavao daholo mantsy izany. Misy toerana izay aty an! Tena mahafinaritra ary ao avokoa no afenin'i Ravao izany e! Dia maninona izany ry dadatoa ny olona no tsy mba mitrandraka an'izany e? Sarotra ny manatanteraka an'izany ry Mahefa. Indrindra moa izany hoe eo am-pelatanan'i Ravao izany. Dia izay koa anie no antony tsy ahasahian'ny olona maka an'izany e! Fa aleo aloha jerena ny sakafo dia hihinana isika e! Mety efa masaka angamba izy ao. Aleo ary fa ampiako ianao dadatoa a! Tena mila ketrehana izany an! Sitranay mba vao an-dalana mody ko! Raha toerana mahafinaritra izany an! An! Tsy ary amin'ilay rano nandroako ary ve izany e? Any ihany mantsy no misy toerana matamana be. Sady maninona koa no somary takona kely izy? Sa ve hoe misy hafa? Na any amin'ilay toerana nolazain'i dadatoa fa tsy sahy mandeha any mihitsy ny olona. Tena mety izay angamba ka. Dia hoe miakandrefana any hono ilay izy. Tena mila katrihana izany ka. Iza no mahalala raha any no misy an'ilay izy dia izay ny antony tsy hamelan'ny olona azy andehanana satria mety ho te ho tompony avokoa ka. Efa masaka ireto ny sakafo fa aleo aloha mihinana isika e. Sady matsiro izao ity anana vao nalain'i dadatoa teny an-tsaha ity a! Tokony mba nofohazin'i dadatoa kosa izay tamin'ny maraina dia mba nampianay ianao naka an'ireto ka. Tsy maninona re izany e! Sady nareo koa anie hitako tena vizana loatra mahaliana e! Dia naleoko tsy nikotabaisina mihitsy. Fa ao ataovy ny sakafo e! Manjary mangatsiaka eo indray io. Mazotoa manao daholo an! Fa mbola lavitra ve lty izany toerana lazain'la zany e? Efa akaiky lesy e! Raha ny fitadidiako aloha efa tsy lavitra eto intsony le izy e. Ka aiza ihany ary e? Tena fidinana be koa izany lalana izany ka! Aty ve tsy hisy bibidia masiaka? Tsy misy an'izany loha taty tamin'izaho nandeha taty tamin'ny maraina e! Sady aza be fiahiahiana be ianao ry Mino ka! Zay ihany le mahavoa anareo. Ny zavatra koa anie raha vao ahiahiana be loatra na zavatra tsy tokony hiseho aza dia lasa tsy misy avokoa. Tena marina mihitsy izany tenin'lah zany aloha e! Aza mandefa saina lavitra ndry fa milamina tsara fotsiny. Izay fa tonga tsika. Ty le toerana ty. Waouh! Tena mahafinaritra kosa a! Jereo izany voankazo! Tena masaka be daholo! Lokom-boninkazo maro isan-karazany tsy lazaina intsony! Sady jereo ange e! Misy dobo kely miendrika ireny filomanosana andoavam-bola ireny. Tena mahafinaritra kosa aloha e! Efa teny an'laisa anie za e! Tena tsy nandainga ialahy ka! Aa! Aleo rangahy asiana sary kely ka! Eo daholo haingana! Zay! Ary aleo asiana ray farany akia! Ao lesy ry Mahefa! Aiza e? Zao! Mety tsara mihitsy! Za koa mba angalao eto ry Dera, eto amin'ity bozaka ity. Ary aza be filiriny ka! Eo ary e! Ao! Andraso aloha atao tsara be mihitsy. Zay! Iny e! Jereny ndry anie e! Tsara be kosa ko! Ary angamba efa tsy mba haka e! Aa, za tsy haka fa ndeha hilomano etsy amin'itsy aloha. Mafana anie izany andro izany e! Andao letsy ry Dera hilomano a! Aa, ndany lah lesy mandeha any ka! Za zany tena mbola tsy mazoto hilatsaka any mihitsy a! Rehefa mazoto ve aho tsy dia hanampy an'lah any ihany e! Eo aloha izany nareo ry mino fa lasa aho. Aiza ho aiza amin'izao lesy ny any an-drenivohitra ry Dera? Tsy mba misy ala toy izao fa setroka sy tabataba ary fiara mifanaretsaka no mba hita rehefa mivoky ny trano. Ny olona mifanitsa-kitro aza tsy lazaina intsony. Nga vitan'izany ihany e! Fa ny fako miparitaka eraky ny lalana. Rehefa tena dinihana anie ry Mino dia ny vahoaka ihany no manetry ny tenany hiaina ao anatin'ny loto e! Jereo amin'ireny mpivarotra amoron-dalana ireny anie e! Ny fakon-dry zareo. Rehefa miala izy nga raofiny akory? Avelany eo dia miandry mpamafa lalana hono. Tena mampalahelo ny toe-tsaina e! Diso manambany olona loatra. Ekeko hoe io ny fiveloman zareo, nefa tsy tokony hanao an'izany satria fakonao le izy, dia tokony ianao no manadio azy, efa asiana an'ireny daba-pako ireny ihany moa fa tsy misy iraharahian'ny olona an'izany, hangalatra an'ireny aza ataony. Dia nefa avy eo ny mpitondra no omen-tsiny? Ny vahoaka anefa indraindray no tsy mahay mikolokolo. Fa eny e! Misy koa aloha ny mba mahazo toerana tsara dia diso manao tsindry azo lena loatra ka! Satria hoe manana fahefana dia tsy miraharaha ny madinika mihitsy. Atao ahoana e! Izany ny fiainana, tsy maintsy misy ambony dia tsy maintsy misy ambany re ry Dera a! Nahafinaritra kosa iny androany iny a! Ie, tena tsara mihitsy. Dadatoa koa izay fa sasa-miandry any an-trano. Tena variana taty tsika dia tratra hariva ka. Za tena valaka be mihitsy tamin'le nilomano teo a! Ny an'lah adalanako. Tena tsy maha te hiala mihitsy tao anaty rano tao. Mafana be ne lty le rano e! Zany ve lty a? Tena sérieux zany e! Oay! Ohatran'ireny nafanainy ireny mihitsy nefa tsy dia azon'ny andro firy. Tena tsapako lty zany zavatra lazain'lah zany a! Sady nareo koa ve tsy nahatsikaritra hoe somary maizimaizina izany le toerana teo e? Na le rano aza manopy mainty fa misy an'le voninkazo maro loko fotsiny ampian'ny tara-masoandro ety ambony dia zay no manazava azy. Eny tokoa an! Fa mahafinaritra le toerana e! Sao dia ary mba miafina ao izany harena lazain'i dadatoa izany? Zay indray ianao sy ny harenanao! Ianao ve tsy mba mahalala afa-tsy izany e? Ary raha ianao ity angamba mpitondra a! Tena tsy mianatra ny hamadika tanindrazana mihitsy. Iza ary no tsy tia harena e? Hein? Eny fa na dia ianao miteny lava anah io aza hein! Hiasa aza ataoko maika fa efa misy manati-potsiny ve tsy ho raisina? Mitandrema ihany letsy fa tsy aty amin'ny tanin'olona aty anie elah no tokony hanao an'izany e! Nga elah tompon-tanàna? Harena adala tompo letsy a! Ndrao dia hidoiran-doza amin'izany a! Nga tsy tsaroan'lah le tenin'i dadatoa hoe Any no misy an'ilay ramatoa Ravao mpilalao fanafody, ary izay tratrany tsy avotsiny intsony. Aleo izany resaka izany ho any e! Aleo mandeha faingana fa sao mitaintaina dadatoa ka! Ary lasa aty ny andro. Za nefa tsy mety mahita tory mihitsy. Dry, inona koa ary izany mikobakobaka any an-tokotany izany? Aleo eo jerena. Hum, mety tsy voahidin'i Dera tsara angamba ilay varavarankely. Hum, mihidy tsara daholo aza ny varavarankely ka. Sa any ivelany? Dia iza koa nefa ny handehandeha any amin'izao e? Amin'ny firy anefa izao? Odry! Mivoaka mpamosavy izao. Ary sao dia sanatria ary ka mpamosavy? Nefa aleo aloha jerena dia hita eo ka. Mailo fotsiny fa tsy fantatra na olon-dratsy koa izany. Misy olona reko mitomany izany. Iza anefa e? Sa olona very dia tsy mahita hivantanana? Aleo jerena ka. Tena misy olona io. Sady tovovavy. Dia inona ny ataony eo nefa e? Aleo aloha anatonana dia hita eo e. Azafady e! Fa inona no ataonao eto amin'izao ora izao e? Aa, ok izao fa aza misahirana ka. Fa very ve ianao sa diso lalana e? Ee, very aho. Very ahoana koa e? Fa mbola lavitra eto nga misy anareo? Sao dia aterina? Eny e, mbola lavitra eto sady matahotra hamakivaky an'iny ala iny. Nefa ahoana indray ny hiverenanao any raha hanatitra ahy ianao? Zay koa izao ny olana nefa raha tsy mampaninona anao tsy aleo ve mijanona aty ianao dia amin'ny maraina ianao mody e? Aa, sao dia manahirana ny ao aminareo fa aoka izao ka. Aa, tsy maninona re io fa ndao e! Hiaritra antsika eto izany. Ka za te hody any amiko ko! Aleo ary aloha haka akanjo mafana dia ateriko ianao e! Aha, zay. Ary andao amin'izay ary tsika e! Aa, ato izay no mipetraka. Hay, tonga soa izany ko. Za angamba andeha hiverina amin'izay fa sao dia taitra eo ny ao aminay ho gaga raha tsy mahita anà ao. Hay, mandrosoa aloha misotro dite mafana fa aiza koa no dia handeha fotsiny amin'izao ianao e. Aha, aleo angamba amin'ny manaraka ka. Sady efa hitako ny misy anao dia maka aty za sy ny namako amin'ny manaraka. Mba hampahafantariko an-dry zareo koa dia mifankafantatra nareo e! Eny ary e! Tsy maninona izany za ato foana. Ehe, ary aleo aloha handeha dia amin'ny manaraka izany e! Mandra-peona ianao dia tafandrimandry e! Eny ary e! Ianao koa torak'izany. Mba hafa koa izany trano misy an'azy izany ka! Misy dobo kely tahaka an'ilay nandroaka iny eo an-tokotaniny sady toa ny mainty be ilay rano. Eny e! Ny andro koa moa alina teo dia mainty avokoa izay jerena. Hafahafa ihany an! Na ny tranony aza tototry ny voninkazo. Zara fa varavarana sisa no hita. Tena marina aho raha hiverina aty intsony an! Tena ohatran'ny lasa matahotra aho izany. Ary inona koa izany reko any lavitra any izany? Ohatran'ny misy olona manao feo hafahafa anie izany e! Tena lasa matahotra aho izany an! Tena tahaka izay ihany aho niaritra tao am-pandriana tao. Ohatran'izay aho efa nahita tory an! Za ty sady matin'ny hatsiaka no matin'ny tahotra. Hay! Hay! Maninona tampoka teo koa ary aho zany? Hay! Ohatran'ny fanina be aho zany. Vonjeo. Dia nankaiza vao maraina izany Mahefa? Amin'izay ny trano tsy nisy nihidy akory. Dia tsy hay re ry Dera fa andao aloha dia davina a! He zaveko efa tafalatsaka ny ahy no mbola tsy hita ihany izy. Andao ary e! Sady efa izay tamin'izay koa Dadatoa Bary dia tenenina aloha izy. Hay tonga ianao Dadatoa Bary? Ie. Ary mbola tsy miverina angaha i Mahefa? Tena hatramin'izao ry Dadatoa. Vao nitady azy mihitsy nge izay io e! Mba lava tongotra mihitsy ilay zalahy iny ka! Sady sahisahy amin'io. Mandehana ary jereo izy fa za aloha hiandry eto sao tonga ihany izy e! Eny re ry Dadatoa Bary a! Aleo aloha izay handeha e! Omen-dalana ary nareo ka! Kay, ay, ay, ay. Tena marary mafy izany lohako izany a. Ay, ah, aiza ary aho izany? Ay. Ay, taitra ianao? Ah, fa, fa iza ianao? Andray, tsy tadidinao sahady ve? Fa iza ianao e? Dia inona ny ataoko ato aminao? Lamina aloha e! Za le naterinao indray alina iny. Efa ho 3 andro izao ianao an, tsy nahatsiaro tena. Sendra nandeha niakatra tany anaty ala aho no nahita anao dia nentiko taty. 3 andro e? An? Tena mila mody aho fa mitady anà izay ireo namako. Oh kaloha e! Ianao aza mbola tsy mahazo aina tsara akory. An? Tena avelao handeha fa tena mitaitaina izao ireo namako e! Tena mitaitaina any amiko izy. Tena andeha fa tena miala tsiny e. Misaotra indrindra. Andraso aloha e, misy dite efa nomaniko ho anao ato an. Fa aleo aloha misotro izay ianao vao mandeha. Tena mahafinaritra ato an-tranony izany an. Sady toa, toa. Volamena avokoa anie izany fanaka rehetra izany e! Tena tsy maha-te ho intsony izy izany. Ha! Ha! Nefa ahoana izany ry Mino sy ry Dera ary ry Dadatoa Bary? Mino aho mantsy fa mety nitady azy io ry zareo. Koa maninona moa raha maka amin'ireto aho dia miala e? Tena izao izy mbola tsy eto izao. Tena mety izay ka. Ay, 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 ay. Tena marary mafy tampoka koa izany atiko izany a. Aleo aloha haka izay azo alaina dia andeha. Zay. Aleo ampiana an'ity dia miala amin'izay. Zay. Aleo mitsoaka amin'izay e. Aleo aloha maka aina kely amin'izay fa mino aho fa tsy tratra intsony kosa ka. Efa tsy dia lavitra intsony koa ny trano. Izay. Dia mihevitra izany ianao fa tsy ho hitako? Fa iza koa izany e? Izany no alehany rehefa matin-karena loatra e! Dia mihevitra ve izao tena fa volamena tokoa ireo nangalariny ireo? Aa fa iza ianao e? Hihihi! Za no Ravao e! Za ilay naterinao indray alina iny. Ary mbola za koa no naka anao, noho izany an, tsy ho tafavoaka velona eto ianao. Raha manaiky mora ny hanaraka ahy ianao an, dia omeko anao izay rehetra ilainao, na ireny volamena lasanao ireny aza. Tsy hanaraka anao izany ahy e! Hay, eny ary, rehefa tsy hanaiky mora ianao an, dia any amin'ny ranomainty mifampitady. Ranomainty? Ie, ranomainty, efa isan'ny mahasina ianao satria efa nitrabaka sy nihinana izay azy. Tsy azoko. Tsy nanao an'izany aho a! Marina hoe? Jereo ary ny vatranao efa misy tombo-kase. Fa toa toa maintimainty be daholo ny tanako sy ny tongotro. Fa loza inona re ity ry lanitra e? Dia taiza no nazahoako an'izao? Zavatra nataonao ve dia tsy ho fantatrao e? Ilay rano mahafatifaty anao iny ka. Ilay rano mainty, ah ny fanaovana sorona raha tsy fantatrao hahahaha efa ny masina ianao zao ka tsy ho afa-bela tsony. Andriamanitro ô! Inona ity lozako? Tena io izany ilay toerana nolazain'i dadatoa. Marina tsy ho faty aty aho izany. Tsy vitan'izany fa hay kay mpamosavy le nateriko. Amin'ny fomba ahoana nampandrenesako an'i dadatoa sy Dera? Tsy maintsy mitsoaka rangaha. Lasa aho. Hey! Hitsoaka ho aiza tena? Lasa aho. Tena lany aika ary izy mianadahy. Tsy hita mihitsy Mahefa efa ho telo andro izao. Dia aiza nefa sa nisy zavatra nahatezitra azy dia lasa nody ve? Dia inona anefa no mahatezitra azy e? Zahay anie ry dadatoa ka niresaka tsara tamin'ilay hariva avy nandehandeha iny e! Aa! Tena mety zavatra hafa mihitsy kosa angamba ry dadatoa a! Fa hono hoa? An? Taiza nareo no nandeha tamin'iny ka? Tany ambany atsimo. Ambany atsimo hoe e? Fa ahoana ry dadatoa? Nisy toerana mahafinaritra be izay tany dia nentin'i Dera nandehandeha tany izay. Ambany atsimo? Tena aza hitako ka. Tsia. Marina tsy ho mafy ny ady raha izany. Fa ahoana ry dadatoa? Misy inona no toa lasa saina be ianao? Aa ka. Taminareo tany dia inona avy no nataonareo ary e? Dadatoa, fa ahoana e? Za sy Mino naka sary fotsiny dia avy eo nipetraka. Fa i Mahefa no nilomano dia zay ihany angamba. Avy eo dia nody zay. Tena loza izany a! Fa ahoana ry dadatoa? Mila miandry ora isika fa lasa any Ravao any Dera. Maninona? Toerana fanaovana sorona anie izany nalehanareo izany e! Dadatoa! Ahoana tsara dadatoa Bary? Ka izany e! Toerana fanaovana sorona io. Ao amin'ilay rano milomanosan'i Mahefa mihitsy no fanaovana sorona. Io ilay antsoina hoe rano mainty raha tsy fantatrareo e! Tsy maintsy miandry misasak'ala isika vao afaka mandeha any. Mino aho mantsy fa toa sorona androany Mahefa satria maizim-bolana ny andro. Dia ahoana ny atao hanavotana an'i Mahefa izany ry dadatoa? Ilay vatakely navelan'ny ray aman-dreniko ao e. Ao anatin'io no misy an'ilay fanafody afaka mamono ny hodiny Ravao. Tena hifonana re ry dadatoa a! Tsy olana re izany fa mila manavotra an'i Mahefa fotsiny tsika izao e! Aleo matory kely tsika aloha dia miainga avy eo amin'ny lohatory. Amin'ny 10 ora alina izany e! Efa amin'ny 4 ora mantsy izao e! Misy vomanga kely aloha antsika dia aleo matory fa hiatrika ady avy eo. Avelao re Andy e! Efa naveriko ny volamenanao. Io amin'ny sakaosy io e! Aza fatorana fa mifona re e! Avelao e! Tsy misy miala maina izany ao! Efa miandry anao ao ny masina ao amin'ny ranomainty. Eo re e! Ataoko dôly izay lazainao a! Avelao Andy e! Tsy misy an'izany eo e! Sady tsy misy zavatra tokony hampanaoviko anao fa ny azonao atao dia ny manolo-tena atao sorona ho an'ny masina. Fa ataonao inona iny sabatra iny a? Iny no anaovana sorona anao. Avy eo andrasako anao ho sakafon'ny voay ao amin'io ranomainty io. Voay? Voay izay endriky ny masina. Tena mifona re. Avelao handeha. Mifona hoa. Misy an'izany eo e, efa kely sisa dia ho any amin'ny Zanahary fa ataovy ny vavaka farany, afaka adiny roa hahaha! Mila miomana amin'izay aho fa hanao fanatitra ho an'ny masina. Tena aoka re! Aleo fa hitedavako omby faran'izay tena matavy indrindra ianao a! Izany masina izany. Fa avelao aho re tompoko, avelao e! Tsy ilain'ny masina izany, olona velona no ilainy. Aleo amboarina amin'ny vato fisaka fa hanaovana soa. Mba miangavy re, avelao re any. Mangina hoa, aza mimenomenona eo fa mahakarenin-tsofina. Avelao re. Tsy maheno angaha ianao? Zay. Ary alao hatrony amin'izay ny masina fa efa atomotra ny fotoana. Mialohan'izany aloha an, mila tonga dia teo eto avy hatrany ny sorona. Aiza moa ilay sabatra teo? Humm, ay ity eto ka. Ary ilay lamba mainty ihany koa, ay ity ka. Ha, ary alao avoaka amin'izay ny sorona. Fa ho entinao aiza an? Entinao aiza aho a? Mila anao re ny masina e! Aa! Aza entinao any amin'izany an! Tsy misy an'izany! Ianao no te haka aty fa tsy nisy niantso anao teo. Izany no alehany rehefa mafy loha sady matrika-rena loatra e! Aoka re e! A! Tena miangavy e! Efa naveriko anie ny volamenanao e! Inona re ny ataoko e? Ahoana izy telo mianaka any? Ty aho vao tena ho fiaty aty an-tanin'olona aty. Tompo ô, vonjeo ahy, mamindrà fo amiko. Avelako eo aloha ity an, fa handrehitra afo hanazava ny lanonana androany. Aiza moa ilay afokasoka teo? Aiza ary? Ah! Ty eto ary aloha arehitra amin'izay ireto kotray ireto aloha. Zay. Aleo omanina amin'izay ny sorona dia atrohana amin'izay ny masina. Dia ahoana izany ny atao ry dadatoa Bary a? Zao a! Za aloha mandeha voalohany hisava lalana a! Avy eo aho miantso anareo mianadahy ihany. Dia ahoana ny fomba hampiasana an'ilay vata kely izany ry dadatoa? Mbola tsy fantatro mihitsy a! Mino aho fa mety efa misy toromarika amin'ny fomba fampiasana azy ao. Ka maninona moa izany raha avy hatrany dia jerena e? Dia ampiharina fotsiny izay voalazany. Hevitra mety izany ry Dera a! Hovidiana lafo mantsy ny fotoana rehefa any. Sady aina ange no vonjena e! Ka aleo ary aloha alaiko ilay izy e! Zay, ity eto ilay izy. Aleo tonga dia hosokafana fa maika fantatra izay zavatra ao anatiny ao koa. Io, jereo mihitsy aloha e! Toa tavoahangy roa, ny iray mena toa miendrika rà ary ny ny iray miendrika rano. Dia ahoana izany ny fomba fampiasa an'ireto e? Dadatoa a! Jereo, jereo, ohatran'ny misy lamba kely io. Eny tokoa. Aleo anie ho jerena. Lamba kely fotsy. Misy soratra eo amin'ilay izy. Inona hono izany voalazany ato e? Tavoahangy mena ararako ao anaty dobo fanaovana sorona, ary ilay fotsy kosa araraka amin'ilay mpilalao ody ratsy. Mazava izay ry dadatoa a! Tsy aleo ve mandeha amin'izay tsika e? Mandeha any mantsy ny fotoana a! Eny letsy ry Dera a! Aleo aloha haka jiro hitsilovana lalana e! Mino aho mantsy fa tsy maintsy efa miomankomana ao izao Ravao. Dia mety ho resintsika ve izany ry dadatoa io Ravao io? Tena matahotra aho mantsy. Manàna finoana re ry Mino a! Aza mbola mora kivy izany. Ny tena koa efa olon-dehibe fa aza saro-tahotra e! Eny e! Marina aloha izany teninao izany e! Fa tsy aleo ve isika miainga amin'izay? Efa kely sisa mantsy ko! Mila mandeha amin'izay mihitsy isika fa mbola lavitra ihany anie ny lalana e! Na dia izany aza manaova mafana ihany fa mandrivotra be ny andro a! Aa ka andao amin'izay ary efa vonona tsara izay e! Tena mila mitady fika hitsoahana eto aho fa ho faty eto. Nefa amin'ny fomba ahoana ary e? Ny tanako sy ny tongotro ity mifatotra avokoa. Hein? Nefa amin'izao izy mbola variana izao no tokony hanararaotana. Aha ka. Aleo ezahana kikisana amin'ity seza ity ny tady aloha. Kay! Inona koa izany manaikitra ny tongotro izany? Kay! Fa misy inona e? Kay, vonjeo ary Dera! Kay! Fa maninona e? Aleo aloha jereko aloha izany tongotrao izany. Ohatra mavesatra izany ny tongotro. Mipetraha aloha eto amin'ity vatan-kazo ity ianao dia ho jerena izany e. Oay! Tena nisy bibilava nanaikitra ny tongotrao. Sady mivonto be anie izy izany. Dia ahoana ny atao amin'io ry dadatoa a? Sady jereo anie e! Mivoaka tsiranoka mainty ilay izy. Eny tokoa a! Tena efa fantatry ravao tsika fa ho any. Dia izay angamba ny anton'io tsiranoka mainty io. Tsy rano mivoaka eo amin'ilay voakaikitra fa rano mainty. Andraso vetivety eto aloha e! Aleo fa hijery ravinkazo hanasitranana an'io aho. Eny ary e! Dia aza elana ianao ry dadatoa a! Sady jereo fa toa tsy mahatsiaro tena vetivety teo anie ity e! Ataovy aloha izay hahatsiarovany tena fa hitady ilay fanafody aho e! Haingana ianao! Tena tsy nahita an'ilay fanafody aho ry Dera. Fa ahoana ry dadatoa? Dia inona izany ny atao e? Soa aloha fa tsy mahatsiaro tena mino fa raha tsy izany dia asa angamba izay atahorany teo. Fa maninona moa izany raha miroso ihany tsika dia babe ny mino e! Sao mba mahita any aloha any ko! Sady ny fotoana koa anie mandeha ihany e! Fa ahoana hoa ry dadatoa? Ahoana ry Dera? Maninona marina moa raha le rano mainty amin'ny tavoahangy kely no araraka amin'io feriny io e? Eny tokoa! Aleo marina hoe andramana aloha! Aiza moa ilay izy teo e? Ty dadatoa! Ary aleo araraka amin'izay. Hum. Zay. Kay. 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 Miareta kely aloha e. Aleo andrasana dimy minitra kely eo dia hiainga tsika avy eo. Tena manaintaina be ilay fivontosana. Ay, Tompo ô, ampio aho. Jereo anie ry dadatoa sy Mino e. Jereo fa mihena ilay fivontosana teo sady. Oay e. Toa maina sahady ilay fery. Eny tokoa. Ary tena zava-dehibe izany iny fanafody iny raha izany an! Tena mahagaga a! Mba iza loatra ary nahita an'iny fanafody iny? Sady amin'izay koa hoe mandresy ny hodin'i Ravao? Tena tsy fantatro mazava aloha izay olona namorona azy ity an! Ireo ray aman-dreny koa moa tsy nitantara fa nasainy tehirizina tsara fotsiny iny. Ô ry zareo a! Tsy aleo ve miala eto amin'izay tsika fa efa atomotra ihany anie ny fotoana e! Ie, sady efa tsy manenina intsony ny tongotro. Ka faingàna ary e! Efa kely sisa fa herezo ny dia e! Mino aho mantsy fa efa miomana ny hanao sorona amin'ny Mahefa izao raha vao ao. Matahotra mafy aho izany, nefa tsy maintsy mandeha. Amin'ny fomba ahoana no hamelana an'i Mahefa ho faty irery aty? Aza dia mba saro-tahotra hoatran'io an ry. Tena mbola tsy niaina zavatra toy izao aho hatramin'izay naha olona ahy ka. Fa ahoana hoa ry dadatoa? Ie, ahoana? Efa firy taona teo izany no nialan'ny olona tety ka? Vao roa taona teo izay ka. Roa taona? Ie, tamin'izany mantsy vao tena nihanatanjaka ny asa ratsin'i Ravao. Dia ahoana izany no nahitany sorona nandritra an'izay roa taona izay? Rehefa fialan-tsasatra matetika dia maro ireo mpila ravinahitra tonga aty e. Manao an'ireny tranolay ireny aty anaty ala aty. Ka rehefa fantatr'i Ravao fa misy vahiny ny tanàna dia amin'ireny izy no manararaotra. Manao izay fomba hangalany ireo olona ireo. Ary tsy tafavoaka velona mihitsy izay azony an! Tsy toy ny mangaro-by miadavaka ve izany tsika raha izao ka? Ka tsy misy fomba hanavotantsika amin'i Mahefa anie raha tsy mandeha aty tsika e! Aza dia mandefa saina lavitra fa tsy maintsy vita androany ny tantaran'i Ravao e! Ie, efa tonga tsika ity fa aleo andrasana eto hijerena an'izay ao e! Dia ianao irery ve no handeha any? Huh, sao dia mba tsy mety izany a! Maninona raha miaraka tsika sy ianao ka? Za koa aloha tsy hijanona irery eto izany e! Aleo miaraka daholo raha izany. Aza matahotra re a! Za anie tsy avy hatrany dia hitsofoka e! Hitazana aho raha efa eo amin'ilay dobo-panaovana sorona ry zareo na tsia. Avy eo aho miverina miantso anareo. Eny ary ko! Miandry anao eto izany izay a! Andriamanitro ô, ampio ahy. Inona re ny ataoko mba ahafahako miala eto e? Mba ahoana re izay ny fitaitainan'i Dadatoa sy Dera ry mino any e? Tena nanenenako ny tsy nanaraka ny tenin'i Dadatoa. Avia amin'izay aty fa efa vonona ny masina e! Eo, aza ilaozana mandefa saina lavitra eo sa mitady hevitra hitroahana izato izy? Ah, lasa adala eo raha izany no eritreretina a! Tena aoka re! Mba miangavy ahy! Avelao re handefa tena mitaitaina ny fianakaviako e! Eo moa e! Mifona e! Mifona re! Tsy misy mifona izany! Nandro satria tsy nahalala ho fatroka eo vao mibabababa eo! Ny masina angaha te hahalala an'izany? Matoria eo fa ho ampandroiko! Aa! Tsia! Ma! Ma! Mangatsiaka be fa aza atao an'izany re ahy! Dry, tsisy mangatsiaka izany fa rano mafana be io! Aoka re fa menatra ahy! Ianao indray ve nampandro an'ahy? Dry, misy menatra izany eo e! Nanotra fadriny masina tsy nahalala menatra ka eo vao mahita tseneniny eo. Menatra aho ka. Tongotsika ity e! Ary reto amin'ity takotakony ity tsika no hitazana sao hitanao eo ka tsy hahomby ny tetika an! Dia ahoana amin'izay izany ny atao manomboka eto ry dadatoa? Andeha aloha hijery ny ataony eny dia avy eo miverina eto. Aza mihetsiketsika eto nareo mianadahy a! Fa maninona anefa raha miaraka any tsika e? Tsy mandry mantsy ny saiko raha ianao irery ny handeha any. Fa mandry izany ny sain'lah raha za irery no mijanona eto. Za kosa aloha tsy hijanona irery eto izany e! Tena marina e! Na miaraka mandeha daholo na tsy haiko. Aleo aloha za irery ny handeha e! Tsy ela anie aho dia miverina eo e! Faingàna ary ianao radadatoa a! Mba malaky fa tena matahotra izay! Ay! Ay! Aza ampijaliana tahaka an'izao re ahy e! Mijaly aho e! Ay! Mifona e! Mifona ho ahy! Dre mbola voaratrana ray ve ny tapaka dre mahatsapa mijaly e! Mbola ho aiza? Maninona anefa raha tonga dia vonoina fa tsy ampijaliana tahaka an'izao e! Ay! Ay! Mbola ho avy izany fa tsy taitra ianao e! Aza maika mihitsy! Izao no tena fahafinaretako, mahita anao mijaly! Izao no mahafaly ny masina! Tena mandeha rà be ny tanako marina! Tena manaintaina ay! Toa nangina fa angaha tsy naheno fangirifiriana intsony? Iny indray ary ny manaraka e! Vonjeo e! Maty aho! Kay! Velatanako iray manontolo ny kapoka marina! Fa tena zava-misy ary ve izao sa nofy e? Toa ohatran'ireny amin'ny horonantsary ireny mihitsy anie ny anaovany an'ahy e! Io eny ry zareo. Jereo anie fa tena mahatsiravina ny zavatra ataon'ity ramatoa ity e! Ampatoriany ambonin'ilay vato fisaka mahefa ary mandihy manodidididina an'ilay vato izy sady mitazona sabatra eny an-tanany. Dray! Inona indray re no tianao manaraka ry masina ô? Mino aho fa faly izao ianao a! Sady mahazo sakafo matsiro amin'izay sady tavy ny volony. Tovolahy manana ny maha izy azy azy tsara mihitsy. Raha tsy voky amin'izao kosa aloha ny masina dia tsy ho voky intsony e! Aiza intsony no hahita toa an'ity? Ary aleo esorina indray ny masony mahafatifaty ohatran'ny kanetin-drazoky ity. Maty aho masoko ah! Jamba tsy mahita masoko ah! Vonjeo e! Zay! Mahatsiry ery izy ity ho an'ny masina. Andriamanitra ô! Nesory ny mason'i Mahefa marina! Loza inona re ity ry lanitra ô! Tena mahatsiravina na mijery azy ary amin'izay a! Na ny velatanany koa aza efa nesoriny ihany. Tena tsy vitako intsony ny mijery fotsiny an'izao ka. Aleo antsoina izy mianadahy dia atomboka amin'izay ny ady. Ordera? Sao ary mba misy mahazo an'i Dadatoa Bary any fa izay ve dia mbola tsy miverina ihany izy e? Efa ela ange izay nialany teto izay e! Efa ho antsasak'adiny angamba. Za koa aza ange akia lasa tena manomboka mitaintaina aminy aminy mihitsy e! Maninona anefa raha tonga dia andehanana any ka! Dia izay hidonany any rangahy efa rany a! Sa ahoana? Andao ary e! Tsy misy resy tsy miady izany eto e! Apetraka amin'ilay Nahary fotsiny ny zavatra rehetra. Jereo ange ry Dera e! Tena hafahafa mihitsy ity toerana ity ka! Jereo anie fa misy karazam-biby hafahafa izany, saingy efa maty daholo. Misy karandohan'olona miantokantona be koa re ery! Ny tahotra ry Dera. Aha, aza dia mifantoka be amin'ireny ry e. Rehefa tsy mifantoka amin'ireny ry a, dia tsisy maninona izany eo. Jereo anie e. Mahatazana afo mirehatra aho io aloha io. Eny tokoa. Ary misy olona mitsotra anie io akaikin'ny dobo izany e. Dia misy olona mifatotra ihany koa io ambony seza io sady mifatotra ny vavany. Hitako daholo ireo ka. Fa ohatra e. Fa tsy dadatoa ve io mifatotra eo ambony seza io? Dia mahefa koa io mitsotra eo ambony vato fisaka io. Mino aho. Tena izy tokoa io ry Dera a! Tena ho faty aty tsika raha izao a! Aza dia manakivy vatana toy izao aloha e! Tsika aza mbola tsy niady akory ka dia ho faty ahoana aza? Mila manantena fandresena tsika. Aty amintsika anie ilay vata kely teo sao dia adinon'i ry ary izany e! Ka inona moa izany ny andrasana fa tsy aleo ve atomboka e? Tsy misy olona eto ry Dera fa tsy aleo ve vahina ny fatotra toa? Malaky ary ianao e! Za handraraka an'ilay rano amin'ny tavoahangy kely ao anatin'ity rano ity. Eny ary e! Efa kely sisa. Mafy koa izany tady izany ka! Zay, zay. Fa inona ity ataon'ireto e? Ho aiza iny? Kay! Tena notorahany tamin'ilay vatobe ny tongotro. Kay! Tena tsy tonga teo akaikin'ilay dobo akory aho. Tongotro! Oay! Tena voa Dera! Ah! Io fa mahatsiaro tena kosa dadatoa. Aleo ilay makely amin'ity rano ity. Zay. Dadatoa! Dadatoa Bary! Efa eto aho dadatoa. Maharary ahy izany lohako izany nianjeran'ilay vatan-kazo be teo ka. Tena tsy nampoiziko mihitsy iny. Hay efa feno fandrika ny lalana mankato. Ary aiza Dera ry Mino a? Itsy izy dadatoa fa voan'ilay vato be teo ny tongony. Toa mbola tsy tafatsangana izy. Mandehana mpio Dera fa tsy efa ity tany manantona ity ve Ravao e? Aleo anaovako azy amin'izay. Mino aho. Eo aloha atao kely aho hitsangana eto dia mandehana vonjeo Mahefa. Io mitsotra eo ambony vato io izy. Eny ary e. Ataovy eto an-tsoroko ny tananao ary. Ao. Isa, roa, telo. Misaotra. Izay. Mandehana amin'izay vonjeo Mahefa. Haingana ianao. Tena tsy mahatsiaro tena Mahefa. Be loatra koa ny raha very aminy. Sady amin'izay efa tsy misy maso intsony. Andray! Tena tsy matahotra an'Andriamanitra mihitsy ity ramatoa ity. Andraso anie. Mbola mitepo ny fony. Aleo fatorana amin'ity akanjo ity ny tanany mba tsy handehanan'ny rà be. Zay. Eh! Kialakely ity tsy menatra akory manala ny solony eo amin'ny toerana. Sarotra tena ny hisolo azy. Ha! Dia hifampitady eto izany isika. Ie, tena hifampitady tokoa tsika Ravao a! Ela nitoratorahana loatra mantsy ianao. Dia afaky ny hanao inona anefa e? Tsy mahalala ny herin'i Bebe Ravao angaha? Ha! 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 Mipetraha tsara dia mbola tsy manaraka ny aina e! Tsy misy miala maina izany eto Ravao a! Ela koa ny nandeferanay taminao e! Androany kosa dia tsy maintsy maty ianao no fantatro e! Kay na tatazo e! Ha! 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 Tsy mankaiza izany e! Jereo isika maty eto. Hitady sorona aza ataoko maika fa efa misy manatri-potsiny io. Tena tsy nampiotsina azy ilay namelezako azy tamin'ny vatan-kazo teo a! Ilay hazo indray ity no tapaka vokatry ny namelezako an'i Ravao. Tena maratra be Mahefa. Oay! Sady efa tsy misy maso intsony. Sady velon-tanana aza tapaka no very rà be izy. Aleo fatorana amin'ity haingana ka. Be loatra anie izany rà very izany e. Ah, mavesatra be nge izy izany e. Aleo ampidinina haingana dia atao izay hahatsiarovany tena. Trangana raha mbola mafy e! Zaka kely iny ve dia tsy zaka? Tena mafy ity ramatoa ity a! Tsy arakarako ny maha antitra azy fa daty indray mandeha dia nahalavo ahy. Fa mbola tsy tapitra ny ady e! Mila mitsangana eto aho. Zay. Ary aleo velesina indray mandeha dia arahana daky e! Inona ny an'ilay ramatoa ity? Ah! Aritra mamely trapoka! Tsy aritrako vitra mora iny an! Tsy mahalala ny heriko angaha? Momba ny masina. Mino aho, tena loza fa tsy hitako anie ilay tavoahangy kely teo e! Mety nipitika tany amin'ilay hazo nianjera teo angambany. Fa tsy hita ahoana indray ry Dera a! Hoe tsy hitako, tsy hita ahoana ahoana e! Inona sisa ny fanantenantsika e! Aa, eo aloha, ampio kely aho. Haingana ianao fa tsy fananiko anie no nalatsaka azy teo e! Eny ary e! Io, io fa mahatsiaro tena koa Mahefa. Aleo aloha omena rano izy dia miaraka mitady an'ilay tavoahangy avy eo. Aleo atao maka sisiny etsy aloha izy e! Eo ary e! Izay. Eo fa izaho no hampiharina azy dia ianao an, manome rano azy. Haingana ianao. Izay. Avelao amin'izay izy aloha hakana kely eo dia andao tsika sy ianao hitady an'ilay zavatra teo aloha. Haingana. Eny ary e. Mino aho. Aiza ilay izy hoa? Mbola tedavina ilay izy ry dadatoa fa mipitika ange e. Eo fa ampiako ary aloha ianao dia ny zao raha vao mbola tsy mahatsangana izao e. Aleo trobarako amin'ity zavatra ity haingana io zatovolahy io amin'izao ry zareo variana mitady zavatra izao. Aleo mandradro moramora. Zay. Masina ozy. Miantso anao ary masina. Miala tsiny raha traraiky ny sorona androany. Indro ary ka raiso tovolahy traratra re, mino aho fa ho faly ianao. Ahahaha. Oay! Tena efa eny akaikin'ny Mahefa sahady izy. Aleo vonjena haingana aloha ka. Hein! Io trano le rangahy ty, tsy ataoko afa-maina fotsiny ity fa zao mbola reraka zao dia tsobatrako avy hatrany. Zany ary e! Mahefa! Mahefa? Andray! Tena tsy rariny rangahy. Tena miangatra ny tany. Maninona no tsy io ramatoa mpamosavy io no nalaina fa i Mahefa? Tena tsy rariny e! Tsia kosa! Tsy ataoko vitavita mora izao fa aina solon'ny aina ary maso solon'ny maso. Tena tsy vanona ianao ry Bebe Ravao a! Dre, fa ianareo izany vanona satria nanotra faty taty amiko? Mbola vao ny iray izao no maty fa mbola ho avy koa ny anjaranareo, aza maika! Tsy hanaiky an'izany zay e! Zakanao ny valin'izao Ravao a! Hanody anao tsy ho ela ny zavatra ataonao e! Dia ze ray isika lasa aloha e! Voky ery izao ny masina aa! Nahazo tovolahy sady traviny ny volony hehehehe! Zao e! Teny izao izy variana izao dia mandeha any ianareo mianadahy manondraka an'ilay rano ary. Fa izaho kosa handraraka an'ilay amin'ny dobo. Eny ary e! Andao akia ry Mino a! Haingana ianao. Ie. Izao izy mbola variana mitaritarika amin'ny mahefa izao dia aleo velesina amin'ity vatan-kazo ity. Inona ilay mpamosavy tsy vanona ity? Tsy mankaiza izany e! Tsy fantatrareo angaha fa efa nahazo hery avy amin'ny Masina aho? Tsy misy dikany aminao io fa ty kosa mampamenona e! Inona koa ny dikan'ny hazo be io ary tsy mampiontrona ahy koa ze iny e! Ka inona ary ny manaraka e? Esy e, mampimeo anareo. Tsy mihontsina mihitsy ity a! Vita hatreo ny momba anao Ravao a! Ela nitoratorahana mantsy ianao a! Oay, mbo may aho ohatra toa nirehitra hatreo ny lambako, loza marina, may aho, vonjeo, vonjeo aho masina, masina ô, vonjeo fa may aho, mijaly aho e! Zay fa voararaka iny, ary toa misy horohoro tampotampoka teo sady nianjera avokoa ireo vato manodidina. Dia naleo niala eto haingana soa hanaraka eto ihany menaka. Dadatoa tandremo! Oay! Tena mirona manenjika any ilay vato teo e! Dadatoa! Andray! Tena nanampoiziko hatr'izao ny taty. Tsy nankaty ary Dera. Hiala sasatra ve ny nandehanana taty dia kanjo izao ny zava-nisy. Ataony nialoha lalana antsika izy ireny fa samy mbola ho any avokoa tsika. Lalam-piainana tsy maintsy diavintsika zanak'olombelona ny fahafatesana. Mahereza akia fa izao angamba ny lahatra. Eny e, marina izany fa tena tsy zakako dia nama olona roa be izao tsika tao anatin'ny indray mipi-maso. Amin'izay tamin'ny fomba mahatsiravina. Anatra ho antsika izao ry Mino a. Raha mba nihaino ny tenin'i Dadatoa mantsy isika dia tsy nisy ny zavatra ohatran'izao. Tena mbola mananjina tokoa ny tany. Eny na dia hoe mivavaka isika dia tokony hajaina sy tandrovana foana ny soa toavina mipetraka. Tsy adala akory ny razambe antsika nametraka an'ireny. Izay mihitsy. Sady ny zavatra rehetra anie dia miara-miasa mba hahasoa e. Fa na dia izany aza, raha tsy tadidintsika, tsy resy ny asan-dratsin'i Bebe Ravao teto Ambohidranomainty. Tantarako Mada. Ambohidranomainty. Diam-peniny. Tantarako Mada. Alexina Ravelotonga Hasina. Novelomin'i. Louise Ravelosoa, Malala, Alexina Ravelotonga Hasina, niaraka tamin'i. Fanantenana Razanakolona, Joseph Radizaparany ary Radavy. Ambohidranomainty. Nandrindra sy nanantontosa Rima ny fanantenana. Tantarako Mada.